Na misy zany satria efa maniniky ny nosy be misy a le fitongisana tany fandavana voly fandavana trano ao an'nosy be eo tsy manaiky nefa ny mponina satria fanaparapahefana fanaovana kolikoly sy ny zavatra toy izany no ataony le tompona ndraiky mpanjakana ao a ary dia manao manapatra ny fahefany mihitsy izy tsy eken'ny vahoaka le izy ka izay nefany a de teraka olana goavana be noho ny fahasorenany vahoaka zay efa tonga lavitra dia lavitra noho ny tsirariny atao aminy ary resiko io nefa le tompona ndraiky mpanjakana dia tsy manao an'izay ataony mitondra bulldozera manambotra reo lazai ny fa hoe mpitarika ka izay no etsona i maika sy aingana ny filoham-pirenena mba hijery akaiky aingana io raharaha io ary angatahana ikio hoe oka aloha atsahatra daoly a zao fitrongisa tany sy ny hafa zao indrindraindrindra fisamborana an'ireo mpitarika fa mandra-pandamina an'le izy aingana de aingana ary fahatelo ny hoe fampitsaharana ny fisamposamborana ireo lazaina fa mpitarika ny vahoaka zay zany le antso mba tsinay ataon'ny filoham-pirenena mba hijereny miaraka amin'ireo tompona ndraiky mpanjakana ankehitriny hijereny aingana ireo raha nosy be io.